Hello, bienvenue dans notre émission de Success Stories numéro 55. Nous avons le plaisir d'accueillir Madame Adrienne Irma Crispin. Il y aura des lettres à découvrir pour gagner des lots. Bon visionnage et n'oubliez pas de liker. Adrienne Irma Rabemanatsu, Adrienne Irma Crispin, Metaoli. De manaraka an'izay lehibe an'ny groupe Air Connector zay misy PME 12 ao anatiny hatreto. Ankoatran'izay mihira sady mitendry ihany koa moka ny album tsy ho ela. Resaka ny parcours koa nanomboka tamin'ny kely za kely tany Ambatolampy. Lehibe tany zany dia ny ray aman-dreniko nisafidy hampianatra anahy tao an-trano. Dia mamanay mpampianatra anglais, dadanay mpitsabo. Dia efa nanomboka tamin'ny kely tamin'ny primaire nefa nianatra teny anglisy. Dia nanana fianakaviana tamin'izany hoe miasa manao mission any ivelany. Dia efa tiako foana hoe za rehefa lehibe dia te hiasa amin'ny teny anglais dia mivoyage. Zay ilay nofinofy tamin'ny kely mbola primaire dia nitohizina ry ainana amin'izao. Collège tao amin'ny collège adventiste. Lycée tany Sacré-Cœur Ambatolampy. Zay ararotiko eto isaorana mpampianatra rehetra nanomboka tamin'ny mamanay sy dadanay zay mpampianatra ana rehetra tao amin'ny collège adventiste mpianatra tao amin'ny Sacré-Cœur. Afaka baka tamin'izaho 18 taona. Dia inona amin'izay no atao ozy ny olona hoe ndrisana anao bibaka. Fona fa hatreto tsy azoko nitanjo ilay olona anao bibaka. Ho anahy zay tazomiko anahy ny teniko. Fa ny anahy indray afaka baka dia zay zany ko an'iny intsony. En plus ny asa tiako atao asa littéraire. Rehefa nieritreritra hoe inona tiana atao dia hoe tourisme angambany izany satria za tsy nanana asa précis tiana atao fa hoe asa amin'ny teny anglais dia mivoyage foana ny tena tiako dia io foana mitondra ny fiainako hatramin'izay. Dia rehefa hoe hianatra tourisme nisy fitoerana iray tsy hotononiko ny anarany mampianatra tourisme eto amin'ny Antananarivo. Saika tany izay zadanay nandeha dia hoe zareo tsy mandray olona latsaka mivana 12 taona. Za tamin'izany 12 taona. Hoe tsy maninona ry alao manao anglais any akatso. Satria tiako ilay anglais, tiako alalinina ilay anglais. Fantatra izany hoe tsy maintsy ilaiko io anglais io satria za te hiasa amin'ny teny anglais teny voyage. Dia rehefa nianarana ny anglais dia nifindra taty zany, nifindra taty Antananarivo zany ary isaorako ny fianakaviana nandray ahy satria za efa hoe hitokatrano dia dadanay sy mamanay zany hoe tena mbola kely loatra raha hitokatrano dia mipetraka tamina fianakaviana. Dia ny zavatra efa tiako tamin'ny kely za farak'izay tia mamaky boky be mihitsy. Fa tany Ambatolampy tsy nisy hoe Alliance Française, IFM, tsisy an'izany. Dia malahelo ilay mahenona ankizy rehefa manao vacances aty amin'ny kozakosina dia mitatary zareo hoe zay tany amin'ny Alliance nanao an'izao dia za tsy manana an'izany. Dia ny anahy efa zay hoe vao tonga ny tanà dia tsy maintsy miditra membre amin'izay biblioteka rehetra mi-existe. Kay misy mandovoly izy ireny. Dia nanomboka première année dia efa niasa. Na dia tsy azo natao koa ary zay tany akatso. Fa za niasa foana ihany fa za eo amin'ny 5 première foana ihany dia ohatran'ny tsy tena afaka nasika tamiko loatra mpampianatra indraindray ary major de promotion. Sy asa rehetra afaka nataoko efa nanao commercial an'ilay tsy haiko ilay antenne satellite be ireny tetitetin-trano ireny fa nanao hôtesse ilay manao les vendeuse, animatrice de vente, hôtesse any amina conférence. Nanao hôtesse nanomboka nahita ilay interprète en cabine ireny hoe ouais ilay mpandika teny. Dia efa nandika teny koa fa mbola sans cabine tamin'izany fa ilay nanomboka tamin'ny tany am-piangonana dia hoe misy missionnaire américaine tonga dia manampy dia naveo hitako amin'izay ilay mandika teny en cabine dia hoe mihainao an'ilay izy mikasika dia hoe tsara be zany. Be dia be mihitsy ny asa nataoko. Dia za aloha za efa nanana kara-panoto tamin'izaho 12 taona satria handray bourse teny akatso. Fa tamin'izaho 17 taona no tena hoe nanasy ny contrat tena hoe contrat lehibe voalohany tamin'ny 2009. 200 000 ariary par jour ny azoko pendant 5 jours tena azo 1 million d'ariary zany tamin'izany. Dia ho nanomboka nafantatra hoe ve zany ny asa fandika teny dia ohatra ny eritreritra amin'izay hoe andeha focus amin'ity indray aloha za zany fa tiako zany sady tiako ilay izy satria missionko voalohany tamin'izany zao nandeha tany ambanivohitra Moramanga dia nandeha nampianatra fanabeazana aizana miaraka amina olo anglisy manazava momba ilay izy dia manao ligature de trompe dia mandika teny zany pendant ilay izy. Teo zany mbola tsy nieritreritra hoe tena zay fandika teny no asako
fa ohatrany hoe sady miasa mianatra dia vadinasa teny dia tamin'izany koa misy fotoana mivarotra tamin'izany efa nanao vente en ligne tamin'ny compte Facebook maka ary malagasy any am-kom dia mivarotra amin'ny ankizy any am-pianarana mivarotra ho ana tantinanay zany mivarobarotra zavatra foana dia tamin'ny 2010 nahazo licence dia nampianatra tany amina université privée à l'âge de 19 ans. Tsokiko daholo ny olona atao satria centre de formation professionnelle ilay izy resaka ressources humaines nampianatra première année sy deuxième année nefa za 19 ans dia tamin'izany natahotra be mihitsy tiako fantatry ny olona mihitsy ny taonako dia indray mandeha zay hipostule hitady asa zay dia nanombana le CV atao anaty casy dia latsaka teo le CV-ako dia tonga dia nalainy zay vehivavy zay dia nijereny hoe oh you are just 19 years old dia menatra be mihitsy mamenatra raha dia ohatrany hoe menatra hoe zokiko daholo mpianatra satria mpianatra tamin'izany izy 30 ans zany dia zay tamin'ny troisième année licence anay zay voalohany tamin'ny promotion nanao hoe English for specific purposes tao Ankatso dia tao zay nianatra English for communication tao vao haiko ny dikany communication tao vao haiko hoe zany communication zany ka tsy hoe mandeha manao gazety ianao rehefa avy eo satria nieritreretako an'izany hoe manao communication dia manao gazety nanao mpanao gazety ihany nisy fotoana fa tiako hoe fantatra le monde zay foana moa nitenenako amin'ny mpiara-miasa aminao hoe tsisy asa mamenatra zany ary rehefa ohatra hoe asa manaja anao asa ahafahanao hoe tsy manao zavatra tsy ara-dalàna dia tsisy asa tokony hamenatra na manao modèle photo na hoe hanao hôtesse na hanao mpivarotra za zao fotoana hoe mivarotra na za rehefa mivarotra fripy teny Mahamasina dia tao aorianany Mentao Ankatso avy eo nitady bourse mba te hianatra any ivelany tony olona rehetra ohatra mibetsaka nisy nahita izany dia nahitako ny bourse tompoko dia tao amin'ny Facebook dia nafatra kely ny ray aman-dreny hoe le Facebook tompoko rehefa ampiasaina araka ny tokony ho izy dia ahitana zavatra tsara fa tena betsaka ny soa azoko tao Facebook nahitako bourse nazahoako ny bourse ny Pimaso nara le bourse n'Union européenne izy io fa mobilité entre pays africains tany Bénin zany andeha vao hen'ny olona amin'izay ho any Bénin za mety tsy pays d'Afrique tsy aleo ihany mijanona eto Madagasikara raha hoany inona koa ny atao any anao communication ve dia andeha hoany dia za nandeha foana ihany satria expérience za mbola tsy mivoaka teto Madagasikara raha tsy tamin'io fotoana io zany hoe 20 taona zany niala teto tena tsy nanenenako mihitsy le izy satria 2013 tamin'izay zay tsy vao nahita autoroute eto Madagasikara tsisy an'izany hatramin'izao 2022 Bénin tamin'ny 2013 efa nisy autoroute misy feu tricolore misy na dia zay fotsiny na dia efa nianarako zavatra be dia be ary le bourse anay bourse n'Union européenne dia betsaka mpampianatra avy any Europe na mpianatra anay ny zavatra hitako tamin'izay nanao stage tany amina ONG Betesda tany Bénin dia hoe ny ankabeazan'ny ONG eto Afrique dia manoratra proposal dia mandefa dia miandry aloha falony ndao hiasa tsy mifalony tsisy asa ny mémoirako nefa dia hoe inona daholo ny fomba ahafahan'ny ONG miasa na tsisy financement externe ampifandraisana amin'ny resaka hoe activité génératrice de revenu ohatran'izay dia virina avy tany Bénin za mafy ny tany Bénin tany nanao an'izany hoe 35 heures tsy natory mamay ianao miasa ianao tsempoka ianao sady manenjika an'izao rehetra izao dia vita ihany mafy koa ny tao Ankatso za moa zany zao dia natsoriko fa anisan'ny critère mety hoe mampitombo point ny olona miditra miasa ato amiko no hoe nianatra tao Ankatso satria zahay mpianatra Ankatso dia tena hoe nasakaritoma dia vao tonga teto Madagasikara dia vacances ana une semaine dia efa nitenen'ny professeur teny Ankatso hoe zao mba manao valibapeny aty ianao fa nitato nandefanao dia mampianatra hatramin'izao moa mbola mampianatra any Ankatso professionnel zany zao 13 ans d'entrepreneuriat zaka ny BDP ho tantaraiko daholo avy eo vita ny tany Ankatso dia nanao stage tao amin'ny Masuvo américaine tena anisan'ny tena hoe expérience tena ni enrichir be any expérience professionnelle ako ny tao dia nafinaritra be tao le ohatrany hoe any États-Unis ianao miditra ao tany zay tsy mba le hoe manao photocopie dia raha navidy goûter fa tena miasa ary mahafinaritra rehefa miasa ianao dia misy événement zao tao ohatrany anisan'ny organiseko tao ny resaka International Jazz Day tamin'izany projet miproposeko dia lasa hoe le public affairs officer atao zany tsy nijery hoe stagiaire fe za fa misy fotoana tena confier ny tâche tena ohatrany olona miasa ao mihitsy misy fotoana tsy afaka zareo amina atsona média ohatra miakatra plateau mipartager ny événement any ambassade américaine dia avelan'ny zareo hoe mireprésenter an'le ambassade any amin'le événement nefa za stagiaire fa menana daholo ireto resahana dia nafinaritra zany le stage tao 3 mois tao
fa nangataka extension dia lasa 6 mois dia avy eo dia nitady asa amin'izay tena hoe asa fixe fa za tena ohatr'izay hoe za tsy andefa voajereko ilay offre dia hoe tena anglais ve ty afahana voyage io ty raha vao anao valiny dia tsy mipostule matetika voareo amin'ny entretien fa eo dia avy eo mangataka feedback hoe fa inona ny tsy nety nataoko dia hoe tsy rehany amin'ny tsy nety loatra fa ianao mbola tsy ampy expérience dia ny afarany tsy nahita asa tsony dia leo be nitady asa entre temps zany efa tia manao asa be dia be foana rédaction web zay misy anahy dia ataoko ny tena tiako zany amin'izao aloha ny tena ifocusavako raha za manokana dia tosiki miteniteny mampianatra manao conférence manao vaofa mampanao formation mandika teny ambava na tiako raha ndeha keko aloha dia enarako Richard Branson tena miteny rehefa mahita opportunité ianao dia keo aloha na hainao na tsy hainao 2014 za vao tena décidé hoe andeha hiasa rery amin'izay hanao freelance dia ny tena nafinaritra zay ny maha important amin'ny networking na réseautage ny anisany no recommandé anahy dia ny ambassade américaine misy olona miantso anahy iny tany amin'ny ambassade name anay anty contacté fa ianao mahay mandika teny dia avy eo resaka Facebook za masamy teny hatramin'izao 80% ny chiffre d'affaires anay na reo amin'ny reconnecteur rehetra reo dia ny amin'ny Facebook satria za tena tia mitantara be hoe tia anana indray zao tia anana dia misy olona motehitra hoe tantaraina daholo ny fiainana raha tsy mitantara hoe mpanjika teny tsisy olona aminany ohatra miposiposina mpanjika teny mipozy tarain'ny vehivavy izany ohatr'izay koa ny numéro téléphone disponible naiza naiza eto ambony tany satria affiché any amin'ny pageko any amin'ny compteko affiché partout numéro ako ny antony dia tsotra fa raha misy olona za mila mpanjika teny zao dia zao dia tsy mamaly MP satria le page be dia be dia mety appel ny ataony dia raha tsy hitany numéro ako dia mety very marché ivitenenako foana hoe apetrao eny amin'ny pagenareo eny amin'ny contactanareo pagenareo ny numéro de téléphone anareo dia ahoana ki raha misy mikoty aty misy olona manany ihany fotsiny afaka manao cours manokana amiko ampianariko hoe ahoana mbloqué andreny olona ireny izay foana moa teneniko rehefa manao conférence hoe nareo hoe anao sa tsy anao rehefa hoe anao dia mitady fomba rehefa hoe tsy anao dia mitady excuses efa manakekikaiky aty amin'ny 2015 nanomboka amin'izay zany tena hoe focus tamin'ny traduction d'interprétation tamin'izany tena hoe tsy naharaka contrat tsony tena nambola be mihitsy tamin'izany satria tamin'izany facturé à 500 000 heures la journée nefa za week-end ihany tsy niasa tsy haiko very taona 23 ans hoe anangana orinasa hono tena anao fa birao 1 200 000 ariary en 2015 fond de commerce ana cyber nataoko tao ambany dia napitra fibre optique dia tsy haiko tsony charge fixe ana 5 millions d'ariary mensuel bien sûr telo volana ihany dia fahita hoe betsaka lavitra no vola mivoaka no vola miditra tena zany dia amin'ny période ianao rehefa fantatra rehefa mafilomantsigny mila mahay miassume tsy mahazo miaccuse un monde entier mila manaiky ianao hoe zany antao zao fa be loatra indray le fanekeko an'ilay izy dia manenoneneo raha masy latsaka tany anaty entrepreneuriat aloha ngama zay efa mety nafemy piscine